Ho antsika marobe eto Mananjary sy ny manodidina, ny Tandem Production dia faly manolotra ho antsika Sambasamba eto Mananjary, Double Ambiance Tour 2019, Black Nadia, Kao Kao, miaraka amin'ny Tiga Rangaimendo. Ny alahady 31 marsa, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro, eo amin'ny kianjan'ny Kabozia ny fotoanantsika rehetra, vidim-pidirana 3000 ariary. Salama salama Mananjary e, Black Nadia ihany ty. Elaela zay fa ho avy Black Nadia, ho avy aminareo Mananjary, hiaraka hi-ambiance aminareo sahady ary dia niditra aloha i Black Nadia tamin'ity taona ity satria ngômangôma nareo. Dia aza adino zany ny rendez-vous tsika. Amin'ny alahady 31 mars zany Black Nadia eto Mananjary amin'ny kianjan'ny Black Nadia a, misy kianja ko zay manko Mananjary ao, amin'ny Cap Jig anaovan'ny Black Nadia an'io eto Mananjary dia bevy aby sarôpy. Partenaire, THP, anao sisa diasana, tarito havana, tarito fianakaviana, agny programme-ansena, kisany koa ny THP, amidy amin'ny vidiny mora indrindra, tongava maro rô!